Sakaiza Manody. Tantara no soratany. Tiasy Rafanomezantsoa. Fizarana voalohany. Da ihany ty miasako fa aleo amin'izay aloha andeha hodika. Tonga avy aty koa mantsy vao hanokona sy handro sakafoko. Ny tena moa ty mbola toka-tena ty ka tsy mba misy vady karakara zany. Aleo aloha sasana etsy amin'ny tatatra misy rano mandeha tsy ty angady ty fa so dia ara-fiasenina eo. Izay kosa fa vita ka. Leo amin'izay nainga fa efa madio tsara izy ty. Ohatra fa tsy raha ritra ary very mbola miasa iriry ihany. Aleo aloha atsona kely. Ty ahoana izy zany Darija? Solo marina. Fangaro sy vita sady ny asa mitomody aloha be izy zany. Zao hita Allah zao e. Mba vetivety aza nefa kely sisa ny taoko. Ahoana ty Allah ty mbola tsy vita ihany? Tena enjana niry sy efa tena mafimafy le tany azony tsy dia nisorana tamin'ity taona ity e. Marina tokoa aloha zany e. Toetrandro radio koa mivaova be amin'izao noho ny fahasimbaly tontolo iainanako. Zay mihitsy. Tena mandrora mitsalamy mihitsy ika zanak'olombelona amin'ity doro tanety sy fanapahana azy eto sy eroa ity a. Nantanako ary ane jereny sy efa tena miepaka mihitsy. Eny tokoa. Ary aleo aloha apiko elahy dia amin'izay mba vita vetivety ty azy ty ka. Tena mety mihitsy zany e. Sady amin'izay mba hita an'se tsara ny amafiny. Ary tena mafy tokoa izy zany a. Hitako ny tanany lany nefa kako. Zay aneo any efa nilazaiko an'se teo e. Zany na tonga na somary taraiky kely teto nefa efa tokony hody mihitsy zao. Ary mikisaka sana aloha se sao dia hanomboka ny tongotra eo ka. Sy zany mantsy ohatry mikavivi be mitanangadika. Aza loza labe resaka eo lesy fa leo vitaina aingana dia mody a. Ka andao ary. Sady zary se ohatra ny tena efa lanaka mihitsy zany. Na za koa ariko. Sady mangetaheta koa za zany. Kafe zao tsara sotrona amin'izao mba namaivana ny avy zananako. Aleo ary fa rehefa miala eto tsika dia mandalo kely any an-trano e. Sady lalanse ihany koa i. Mo ny ankizy koa zay efa mikarakara kafe aoka. Ie, tena mety mihitsy zany e. Ary andao amin'izay andeha fa vidy ty e. Dia misotra betsaka ny sena nampana teto fa raha tsy nisy an'se angamba dia teto foana parivan'ny androko. Inona moa ny tokony isoralana zany e. Inona fotsiny mampinamana raha tsy fanampy. Tena enjana ary se ty fiainana ety ambanivohitra ity fa tsy hisy asa afaka atao mihitsy ankoatra ny mamboly sy miompy. Nefa ny asa tena mandreraka. Na za koa ary nely ty tena leo mihitsy e. Vaky ny lohako miasa saina. Aiza veko, ny tena miasa mafy nefa ny tany zara raha mamokatra. Vokatra indray moa rehefa miakatra mety mora. Masokariana nefa lafo dia lafo mihitsy. Marina mihitsy aloha zany. Mangony fotsiny ny vidin'ny zezo-bazaha eny an-tsena. Sy ary moa ty mba vaky loha sy miasa saina nefa tsy vady sy zanaka. Maika fa iza. Elany eny dia tetatetanam-bady eo e. Ka hita an'se ihany fa ny tena efa lehibe moa tsy afaka nipetraka foana ao amin'ny ray aman-dreny. Izay tokoa aloha dia marina e. Fa za ty tena miasa saina hoe inona indray zao no hanina amin'ity taona ity nefa vokatra eny an-tsaha mbola tsisy miakatra. Ny anareo ngamba ary se mety hoe mbola misy ambitatana any fa ny anay tena mahangazo no hanina maraina tandro hariva. Tena isan'andro san'andro. Aiza koa lesy a. Marina zany e. Tsy hita mihitsy hoe ahoana zany ny hevitra ialana amin'ity fahasahiranana ity fa dia miaina amin'ny zava misy eo aloha. Mahereza lesy a. Minao fa ndray andro mbola ho avy ny anjara masoandrotsika. Enga ny lesy. Fahavarian-dresaka be koa tsika roa lahy zany. Efa tonga sahady. Ary andao ry andao mandroso sady efa vita zay ny kafe aoko. Dia androso tokoa moa zaniko. Ndao ary. Ao mipetrapetra ary se dia mazoto toerana. Ary ohatran'ny mangina be ne atao aminareo zany e. Nga tsisy olona ato? Eny tokoa. Mety any an-dakozia angamba rindra izay. Andraso hoe atsoko vetivety.
Rindra! Rindra! Ao ihany ve ianao e? Aty an-dakozia ô. Fa inona ny ataonao any e? Mampidina kafe re za. Ay, ka efa vita ve izy ao e? Efa kely sisa. Mba ataotao vaingana rehefa tsika koa ny sady manam-bahiny e. Sady izay koa zany tena reraka. Mila misotro kafe kely mihitsy. Vetivety rehefa hainao koa zany. Le tiako lesy. Vahiny ahoana ary fa zangy efa tompotrano e. Ka androany indray ve se vao mba nandalo taty aminay dia tsy ho vahiny e. Re ve solo ato e? Manahoana? Salama tsara re Rindra. Fenao manahoana? Salama tsara ihany koa ka. Ela izy zany ry solo tsy nandalo taty aminay intsony a. Androany indray vao nandalo fa taiza foana. Hitanao ihany fansapanana maro mo mifaladia tokana e. Sairana amin'ny fiainana dia miasa foana re Rindra. Zany enko amiriza ihany hoe mandalo aty foana fa tsy mba mandroso mihitsy. Tena reo lahy foana miona any. Ka maika hiasa re dia tsy tafavily mihitsy a. Ny hariva indray mo reraka avy any an-tsaha dia tonga dia ny lalana mody no izoranako. Fa efa vita ny kafe fa andraso alaiko vetivety aloha e. Avela kely nareo lahy. Ieny ary e. Tena nahazo kosa aloha le ry nahazo an'ny Rindra. Sa tsara tariny tsara bika ihany koa. Zany no tena hoe anjely ny tsy hitako marina mafy. Rinona ry se tia malasa saina ny se tia. Toa tsy miteniteny mihitsy. Tsy zany lesy Rarija fa ohatran'ny reradresaka fotsiny a. Zany ve? Ary ohatran'ny tena ela be ny Rindra ny an-dakozia an'izany e. Rindra! Efa ho avy re a. Zay dia tonga. Tia re, za mimsotro. Ohatra se a. Aza mihafahafa fa tonga dia ataovy. Misaotra e, sady mbola mafana tsara mihitsy izy zany a. Ary toa tsemboka be ho amin'ny vadiko fa maninona e. Tsy maninona ka. Somary mahamay le kafe mo tena mahery a. Ka koroy re na tsovy tsara voazotrona. May eo ny lelanao. Eny tokoa. Eny tokoa. Ao ary mba meo ahy kopio ampangatsiahako an'ity e. Tia re. Misaotra. Fa zao marina reto a. So dia mba misy siramamy kely aloha fa ohatran'ny tena somary mangidingidy ane izy zany e. Ie, mbola misy mihitsy ao ka. Andraso vetivety. Tia re. Misaotra. Fa tena mahery tokoa aloha zany kafe an'ny Rindra zany a. Ka mbola misy anery se eo anaty zinga io e. So dia mbola ampinany eny se. Aoka izao fa so dia tsy ahita tory eo raha alinako. Fa zany aloha eo ihany fa aleo aloha ngamba zareo angatadalana amin'izay a. Ny andro koa ty efa miariva. Tonga avy aty koa ve hikarakara. Eny ary fa dia omen-dalana se zany e. Dia mbola mamerina amin'ny fisaorana tamin'ny fanampiana. Ianareo re ny tena isaorana tamin'ilay kafe fa tena velombelona mihitsy ny aina ny sotro azy a. Zay fa dia veloma aby ary aloha e. Eny ary. Fa tsy isolo ve ny hitako mandeha iny e. Sady ohatran'ny lasa-morina be zany le ry e. Jery raha tsy tena mila ifamingana mihitsy ny tongony. Andraso lohatsona fa ray lalana ihany za sizy mantsy. Oritsery solo a. Solo. Oay, dadora koto marina. Fa toa variana be ne se zany e. Tena azafady re dato fa tena lasa be mihitsy ny saiko a. Fa salama tsara ve aloha ianao e? Salama ry se a. Fa inona aloha zato mahalasa saina e. Mandinika amin'ny fandehany mantsy. Zany raha tsy mila enjera mihitsy. Ka hitanao ihany re ty fiainana ety ambanivohitra ty fa tena mafy a. Mila tsy ho araky ny aina intsony le mitanangady isan'andro zao. Tena nefa tsy maintsy miasa vao mihinanako. Na zany ary. Fa zao ry se a. Hoe ahoana izay dato? Efa miresaka fiainan'izay ihany se dia isy vahaolana rotsoko ty raha toka mety amin'se. Zany ve? Tonga ary dia lazao fa aza mampiandry ela be ka. Sady izay fa miaka hiala amin'ity fahasaranana ty mihitsy. Ka zao ary. Any lakakany a. Misy karera vako. Karera vako e? Eno a. Sady toa hoe feno volamena sy vato sarobidy ary arenan-kibon'ny tany maro no. Raha mety amin'se dia amin'ny dedava namana dia mandehanina reo any fa
Izay olona nandeha tany any hono ka nahazo daholo ary tena lasa manan-karena avokoa. Fa tena marina ve izany lory datoa? Eno mantsy anseha. Dia hitady namana ahoana koa moa izany fa aleo tonga dia rijany dia sako dia zareo lahy niaraka ho any. Tena marina izany ry se. Ny amo no reto biby fiompy keliko reto dia tsy afaka mandeha any fa hita anseha ihany fa ny tanàna tsy azo ilozana. Eny le biby fiompinao moa eo ihany fa ianao koa efa somary rosa ve dia mbola vita hiady tany any ihany. Aza teny voloko fotsiny jerena ry se. Fa izay efa nilazaiko an'se izao aloha ny vaovao taty amiko ka mandeha raha mahasoa an'se. Misaotra ry datoa, tena misaotra. Ohatran'ny mahaliana tokoa izany nefa ny lalantsika koa tia mitsapa netiko. Ohatra eny tokoa. Isaraka eto tokoa ngamba sika ry se ka mandram-piona dia tanio tsara ny zavatra nilazaiko an'se teo. Eny mandram-piona datoa ary. Mba manahoana lesy ny fambolena ny atsahany izay. Izaho moa sahirana eto an-tanàna dia tsy dia afaka mandehandeha mihitsy. Tena enjana nery malala ny vokatra any fa ohatrany tsy hisy ho raisina mihitsy tsika angamba amin'ity taona itiako. Fa ahoana ka? Ka hitanao ihany fa tsy dia nisorana tamin'ity dia maina avokoa ny fambolena rehetra. Ny sasany ary moa lany biby fotsiny sady tsy dia namokatra. Tena enjana koa lesy izany. Aso ihany antsika fa mba manana ambom-bary kely aho nefa ireo ve havita taona? Ampifandimbandimbiasana mikatsaka sy mangazy eo akilo ireo amin'izay mba misy hohanina mandritra ny taona. Ka le mangazy koa ny lesy tena makarary vavony raha hoe io foana nandeha ho antsika. Marina tokoa aloha izany. Izany aza tsy ataontsika mahakivy lesy izany. Ezaka foantsika mba ho tafita amin'ity fiainana ity fa tena enjana izao. Na zaho koa ary anika tena mila ho vaky mihitsy ny lohako mieritreritra an'izao. Nefa ny aty ambanivohitra aty moa tsy maintsy hoe miompy sy mamboly ihany ny asa fivelomanako. Zaho koa nefa mba nanome sosokevitra an'ilay ihany hoe sao dia mba tokony handefa doseny amin'ny EPP sady tsy ampony ny mpampianatra eny. Tsy mety ho azy izany indrindra. Iza indray ny tediavinao hikarakara an'ireo fiompiana kelintsika tantanan'ireo? Ka mba sitrany eny lesy. Tena tsapako mihitsy ny fasahirana ny lahy miasa sy mivezivezy eto seroa. Avelao any izany fa izany mbola mahavita mbola mahavelona antsika tsara ny asako miampy an'ireo fiompiana kely ireo. Sady ianao koa tsy tiako hiasa any fa sao dia lasa ny zalahy aoko. Nenao ke efa sarota-piaro mihitsy. Dia inona izany zao ny ataontsika mba hanana ny ampy ohatran'ny olona rehetra ka? Aleo rehefa hitady hevitra dia hita eo ihany loha. Efa tandreo mirija manaonao foana any Aleko mahita ny fiainantsika hoe sahirakirana ohatr'izao fa mifankaty. Toy izay hoe anaonao foana any ianao dia hisy fetraka ny ratsy. Aza matahotra ianao rehefa zaho koa ve dia hanao an'izany Ary andeo atory amin'izay aloha fa efa tena me alina koa izany andro izany ka. Ka ny lamba ary sotominao any daholoko. Ianao koa izany. Ary mikisakisana kely ama sao dia enjera aty amin'ny sisiny aty hoe. Aleo enjera any. Ary ome lamba fa mangatsika ni izaho io Bizo kely ary loha dia tafandrimandry ny malalako. Ome lamba marary anie izany nefa tsongotsongon'olo tiana hono na marary azy ahefiny Ataovy eo ihany sa mbola ampiana? Ok izay fa tena marary ka ary tia ny lambanao dia mba bizo kely amin'izay moa Tena tsy mahita tory mihitsy sasany marina. Vadibadika fotsiny eto ambonin'ny fandriana eto nefa ny andro ty efa mamatona alina ihany. Fa ohatra lasa ihany koa ny saiko amin'ilay zavatra nytenenin'ny Dado teo iny misy karera vako ny anilakaka sady feno volamena dia vato sarobidy ihany koa. Samy fe tsy mila sorony. Raha mba hoe akoho lahy miaraka amin'ny toaka sy tantely moa dia bomboko aninona. Fa ny aza hitako dia olona mihitsy no ilaina atao sorona.
Za koa ny diso tsy nanaty ady tsara ny daditohany keo e. Nefa ny ohatra ny tapa-kevitra rangaha, tapa-kevitra. Aleo velesina mividy mamay e. Tsisy mangiditsy andraman'izany koa eo. So mantsy mba zay ny lalina ahafahana miala amin'ity fahasairana andavatiako. Ny ataoko zao raha pitsy vao maraina ihany dia ho any amin'ny Rija hiresaka aminy dia zay roa lahy niaraka. So dia lasa miasa mantsy dia tsy ho tratra aho. Avy indray dia resaka sy anady ady tsara ny daditorakotolo. Aleo ezaka hitady torimaso amin'izay fa ny alina mitondra fisainana e. Tena efa manenako satroka ny androko. Aloha hiary ny eto am-pandriana eto dia hamana rano mafana kely anaovana kafe. Vitsy izay dia tonga dia mamonjy andrindra avy hatrany sao dia lasy aho izy. Izay kosa fa vity tika. Vetivety amin'ilay avy kitady dia vetivety dia nangotraka ny rano. Aleo andeha amin'izay ary. Ohatra ary aiza moa no napiako an'ilay fanalahidy omaly iny e. Tsy ambolina tapatsitsiko. Dia leo hidiana tsara ihany ny trano dia mainga fa ny tany mantsy efa tsy dia milamina intsony amin'izao. Zay lasa zao e. Zay kosa fa tonga eto an-tokotanin'ny Rija sahady ka. Aleo aloha dodomina ny varavarana. Ahody ô. Ody lesy Rija. Rija Fa misy inona e? Misy olona mandondona ny lesy zany e. Fa iza koa ary zany manaitra vao mangiran-dratsy zany e. Andana aloha jereo kely fa akanjo mandry ve no hijery an'izany eo. Mekanjo vetivety re aloha dia jereo zany fa za zany tena mbola te hatory be Io indray ianao. Tsongoka eo fa mandehana ho Andana ho afa mbola tena te hatory be Ay! Ianao koa zany. Inona ary te ataonao ty fa marary anie zany e. Fa izy zao Za ihany e. Vesolo e. Mandrosoa. Ary fa misy inona ny tao tonga vao maraina be. Tena mialatsiny aloha fa manako taba ny torimasonareoko. Fa mbola ao ve aloha Rija zany e. Andro vao amin'ny 4 sasany kosa anie zao e. Izy ary mbola tsy miarina eo am-pandriana. Ka manahy sao dia lasa miasa vao maraina indray le Rija dia izay no nahatongavako vao maraina be atiako. Ohatrany tsy asa izy androany ka. Rija ô. Fa misy inona ihany e. Ka solo anie tonga mitady anao io e. Solo? Inona koa ary ny ahatongavan'ilay iny vao maraina be aty zao. Manako taba torimason'olona fotsiny. Ay vesy e, mandrosoa e. Handroso ahoana koa e. Za rehefa ato an-tranoko. Azafady ry sefa ohatran'ny tena mbola manofy moa se koa manaitra vao maraina. Merena aloha elahy teo fa tena misy resaka ataontsika e. Fa resaka inona e. Ary mipetra aloha sefa inona ary tia mijaridina fotsiny aty e. Eno fa resaka inona izany ry solo Angah dia tena zavatra maika be mihitsy izany tsy ny androandro mazavy tianao. Fahasoavana avy amin'Andriamanitra e. Aza be safary eo sefa tonga dia lazao Ka zao re. Eno tsara fa nena tamin'ny daditorakoto aza omaly dia dia izay ny zavatra niresahany tamiko ry zareo Ka raha mazoto elahy Rija dia sika roa lahy niaraka any. Tsy mahazo mandeha an'izany mivadiko. Sady so dia mba resaka lainga fotsiny zany e. Hita sady reny eny hono indray to miady lavaka lalina be dia misitrika any ambanin'ny tany. Tsy ilaina mandeha an'izany ianao Rija ka. Eny e, le misitrika any ambanin'ny tany aloha eo ihany fa aiza koa dia hoe resaka sy lainga fotsiny e. Daditorakoto ve amilady andainga? Saloka, iza ny mahita. Sady reny eny hono seka mila sorona zay vao mahazo an'ireny e. Tsisy an'izany lesy Fa hoana aloha ny hevitra ny lahy fa za efa tapa-kevitra ny andeha. Amin'ny manamako an'lahy mantsy nilazako an'izany sy nandehanako aty vao maraina izao.
Na dia tena mafy ary lesy ny asa eto an-tanàna. Aleoko mijanona ety ihany ka. Akaiky ihany nely ity izany toerana izany e. Sady raha mahazo anina isika, tsy mila misahirana mitanangady intsony fa tonga dia ngetroka sy mpanan-karena be mihitsy e. Sa tsy mba tia lana ntsony olona hoe raha-panarivo. Fa hono a? Aiza izany izany toerana lazain'se izany nefa e? Any Ilaka ka noniko. Andrekako, Ilaka ka? Toerana malaza be dahalo be ny hony any. Sao dia mba ho fatifaty foana any nareo ry solo. Sady toerana lavitra be izany ve dia lazain'se fa akaiky e? Tsy lavitra izany lesy io a. Sady tsisy maty amin'ny andron'izany koa. Fa hono a? Inona ary ny tian'ilay e? Hijanona hiasa tany mandra-pahafaty sy hosahirana laveto. Manginy fotsiny ny sakafo efa tsy zarizary fa dia vao mangatsikasaka ary mangahazo foana mandavantaona. Marina aloha izany e. Saingy aleo ry se aloha dinihana tsara ny amin'izany. Elahy ihany aloha ny io fa ny ahy efa tongotra mbiandakana ka tsy miveriny intsony e. Ka na ny vatsy hoentina amin'izany any se mbola eritreretiny. Amin'io tsy fantatra hoe firy andro na firy volana ny hijanonana any. Tsy olana lesy izany a. Ataovy an-tsaina fotsiny hoe tsy maintsy debitsika miverina avy any. Mbola hita lesy izany a. Fa andana aloha neny mba arety kely ny hafa. Dia mba hanaovy kafe eo fa tena mangatsika be koa izy izany a. Vao maraina be kosa lesy malala. Za nga maloro zareo angatadalina fa mbola andalo kely any amin'ny daditora-koto eny ka. Iresaka tsara n'izay zavatra izay. Andrasa aloha se a. Andrasa aloha fa hikarakara kafe vetivety any e. Karakarao miadina fa za koa efa nisotro ny ala tany hatrany e. Dia tsy sotro sony izany se. Aleo azoko ny aoriana indray e. Neny a. Ahoana lesy? Avy vetivety aloha ianao etakaiky eto e. Fa misy inona indray e? Tia mba aza milongolongo be ohatran'io moa fa inona ary ty e? Jerehany ilay tarehanao nafatifaty kely iny da tsy nilasa anketrona tampoka teo e. Isy, ka ianao mazosotrako. Fa inona izao mampasosotra anao eo ka? Andro vao maraina ity. Inona ny antsoinao afa makamana koa e? Ka rehefa nandinika sy nieritreritra re dia ohatra misy famarinany ihany anie ilay nitenen'ilay solo teo e. Tsisy famarinana izany reny rija. Amin'ny fomba ahoana ny amelanao rery eto? Indrindra hoe amin'izao tany tsy milamina izao. Ka nandinika hoe mety hanatsara ny fiainantsika ihany anie izany e. Sody mba tokony handeha ihany ary izay rindra. Tsy mandeha izany ianao. Andro mafana be amin'ny tsy fandriam-pahalemana ity ve dia za rery ny avelanao eto an-tanàna eto. Ao rehefa resahako mama dia izy no manampy anao eto aloha mandram-piverenanay a. Rehefa tsy dia tsy rija. Raha mbola izany resahanao amiko dia avelao andehanao raharaha fa makamoko ianao sady atoandro ny andro. Ianao koa izany izay asoantsika ny eny tadaviny e. Tsika ve dia hijanona ohatran'izao foana? Rija, fa tsy ianao ve fio mandeha amin'ireny olona miady vato ireny e? Ny sasany tsy miverina intsony any amin'ny fianakaviany. Ny sasany mateny an-dalana. Ny sasany indray tototry ny tany. Dia izany mbola mampisisika anao andeha ho any. Ka tsisy mangidy sy andramana izany ndre a. Aleo moa izay mba handeha. Sa tedavina ohatran'izao foana ve ho amin'ny fiainantsika e? Tiako lavitra rija ohatr'izao ny fiainantsika. Tsisy tebiteby, tsisy ninninina. Izao tsika mamboly sy miompy dia miandry vokatra dia izay. Mbola azo atao hoe tsy tena sahirana be tahaka ninona koa ny isika e. Sady tsy fantatra hoe firy volana na firy taona ianao vao hiverina avy any. Sa ianao tsy tiana intsony? Tsy midika anie izany hoe tsy tianao akory ahy e. Tsy midika izany hoe tsy tianao na mandeha any ary. Sady mino fa tsy ela izay ny any ka. Aiza koa ny ahafantaranao an'izany raha tsy misy ninninina akory any. Dia raha zanatria koa misy manjoanao any dia mba efa nsainao ve hoe hoaiza? Dada toa ve rindra dia sanatria ny vavaladiany lela ka hanovoana antsika. Ary avelako loha ianao fa mieritrereta dia mandiny tsara e. Za kosa aloha tsy maintsy handeha. Fa na izany naty izany ary tsy maintsy makany amin'ny mama aloha hiresaka aminy. Izany hoe hanampy andrindra ato izany aloha mandrapa.
Ie, toy an'le resaka antsika mianaka indray mandeha iny ihany reny tena tondihako eto aminao ry datoa. Fa resaka inona moa zany? Resaka inona moa zany ry setiva tena tsy tadidiko anie. Le hoe karera vaky any laka karea. Hatray. Azafady anaka. Ay ve momba an'iny e? Fa inona aloha zany no tena tianseho fantatra ka? Ka zao are. Tapaka moa le resaka tamin'iny moa tsika kosa amin'ny maika. Ny andro efa riva rahateo ka mba tiako hazavainao amiko misimisy kokoa le izy e. Ay ve akandao ary loha hipetraka etsy ambody azy eto fa ohatra ny tena mainy ny andro koa ny lohako solako. Andao are. Eo ihany koa mba misy malimalokako. Ka menao tsara zany tsy e? Ie, menanao ary tatoa. Ka zao are. Ilakaka moa dia araka ny efa inse fa toerana ray malaza eto Madagasikara amin'ny resaka arena kibon'ny tany. Any Atsimotsimo any no misy azy io. Izany hoe any amin'ny distrika ny Osy, faritra Iorombe any e. Ay. Olona rivo mifindra monina avy any amin'ny faritra maro samihafa ny akamaroam-ponina any zany e. Dia inona avy zany datoa no afaka trandrahanao amin'izany ka? Ny safira aloha no tena malaza any e. Fa na zany ary misy vato somary isan-karazany ihany koa toy ny beryl, ny tourmaline sy ny sisa e. Tena mahaliana tokoa izany ry datoa. Dia hono izay tonga any ve zany tsy maintsy mahazo daholo? Indray ngamba ry se miankina amin'ny anjara sy ny vitana ihany aloha amin'ny akapobeany. Indrindra ny fahitana vato lehibe. Fa sy ave aloha tena tapa-kevitra no any e. Hatray. Tena efa tapa-kevitra mihitsy ary datoa fa le araka amiko any zao ny tsy hay hoe izako. Fa nga moa se tsy efa niresaka tamin'ny rijaka? Efa niresaka izay fa ohatra mbola misalasala izy e. Vadiny koa tsy mamela azy mandeha. Zany very se? Fa eny e, raha andeha any nareo dia tandremo tsara fotsiny ny faditany sy ny sisa. Atao ny fomba rehetra sao dia etera-doza mantsiko. Aza matahotra re ianao ry datoa. Ody nareo ry mama. Misy olona ve? Tena marina raha misy olona ato sa mety hoe lasany atsy ve? Nefa ny trano ary ity tsy midiko. Aleo aloha iantso mafimafy ihany e. Ody nareo aty ry dada sy mama. Ato ihany ve nareo e? Fa manina raha tonga dia mandroso riza fa tsy lozanao miantsoantso eo Oay, mama. Ay ve nareo aty avelany aty e? Hitako amoa mandondona tsy misy mamaliko. Mbola nitsipina kitay tetsy andrefatra tetsy ry anaka. Fa salama tsara velo nareo e. Ie, salama tsara rery mama. Nareo aty manahoana? Salama tsara ihany koa izay ka. Ary tsy mandroso. Dia mipetrapetra fa mbola misy mangazo ao an-dakozia ao. Oka re zao ry mama fa aza dia misahirana. Fa hono lasa aiza zany dada toa mangingina be ato aminareo zany e. Lasa napiditra ranketsy ery andafavaratra ery izy anaka. Fa inona zany ny antondianao aty e? Izay indrindra ny andehanako aty aminareo zao. Fa misy inona? Tsy zany rehefa hitanao ihany moa ty fasahirana ny eto an-tanàna ity e. Dia saika hoe andeha kely ho any lakaka any. Ho any lakaka? Fa inona no atao any dia nao siza? Zany hoe misy karera vaky zany ho ny andro mama. Dia zasolo ny saika hiaraka ho any. Zany hoe andeha hiady safira zany nareo raha ny fahazahoako azy? Zay indrindra. Zay olona nandeha tany anie hono ka nahazo daholo e. Dia ataonao aiza zany ny fambolena sy ny fiompiana ka? Sa vita indrindra rehetra eo? Efa napetrapetrako daholo ny asa eto an-tanàna ka. Sady efa milamina daholo koa zany rehetra zany e. Zay koa anery neny tsy ela ny any e. Fa ny ilaiko fanampiana kely avy aminareo fotsiny zao dia mba hanampy andrindra. Hanampy andrindra ahoana koa e? Nanay ary tondra ratsy izy vitako. Sady tena sahirana mihitsy izay sy nirainao mivezivezy eto sy eroa. Ka mba hanampy andrindra atory eo an-trano fotsiny rery mama amin'ny alina. Tato ato izay mantsy somary tsy dia milamina ny tanàna sao dia matahotra rereo koa izy. Amin'ny andro atandro kosa nareo afaka miverina mamonjy ny asa mandraraha eny an-tsaha ihany. Ka tsy tapak'izao samirery izany fa aleo aloha tonga andrainareo dia fandinika izay ka. Fa roviana izany ianareo no mikasa andeha ho any ka?
Izany hoe mbola iresaka kely amin'ny sola aloha dia hita eo ihany fa tsy tokony andro ela intsony ka. Eny ary fa mandalova kely aty aloha ianao alohan'ny andehanana. Raha riva ihany amantsy dia iresaka amin'irainareoko. Dia misaotra betsaka rery mama. Aleo aloha andeha amin'izay fa somary maimaika kely koa e. Omendalana ary ianao anaka. Ianao ty dia tsy nihinana inona koroko. Tsy maninona re zany fa mandra-peona aloha. Mampamangy any amin'ny dada any e. Eny ary. Solo marina ary andeha ho aiza vao maraina ary se izy zany a. Dia ahoana Rarija? Zao hitany lazaoko. Andeha hiasa indray moko. Zany very se. Ny antsika moa ty tsy maintsy hoe miasa foana isan'andro san'andro ka. Tsy mba misy fitsaharana mihitsy. Za aloha dia efa nanao veloma amin'ity asa tany ity afaka kelikely aoko. Fa angasy ety zany tena tapa-kevitra ny andeha ihany ka. Ohatra fa za ve miany ihany e. Fa soavana zany tsy miverina indroa lesy e. Tsy maintsy ararotina. Ka zao ry se a. Hoe ahoana? Rehefa nandinika sy nieritreritra dia ohatra ny tapa-kevitra ihany koa andeha araka amin'se ihany. Ahoana tsara hoe? Zany ho Aleo aloha atsatoko eto mihitsy ty angatira izany. Zay efa nilazaiko an'se zay e. Fa tena henjana koa aloha nandresy lahatra indrindra tao vao nanaiky izy a. Dia tena tapa-kevitra zany lafa hiaraka amiko. Sady mba te hanana fiainana vaovao mihitsy ary se fa leo an'ity fahasahiranandavy ty a. Za mantsy mba agagako. Fa ahoana aloha ozy mba taman'la tao e? Ka reny efa hita ny sereny ihany e. Saika tsy navelany fa rehefa tena nireseko lahatra izy dia nanaiky ihany ny farany. Mety tsy te hivoatra lesy ngamba izy fa te hinana vomanga sy mangazo ihany ko. Se koa zany mbola mianiany ihany ka. Fa maninona tokoa moa zany raha mandamina fotoantsika dia hiainga. Efa milamina neny aho fa ela sisa nandrasana e. Zany ve? Dia roviana zany tsika ny hiainga ka. Amin'ny herinandro io fa mbola mita kely an'ilay karaha mahaparitra nataoko izay fotsiny aloha. Tena mety mihitsy zany e. Sady amin'izay koa misy anomanana tsara ny vatsy ho entina any. Dia inona moa zany fa lasitsika raha tsy mibilisatrako. Efa vita ve le entanao Rindra? Fa tena efa fona ny andao asany ianao. Fa inona ary ty mampitomany anao ty e? Tsy tsapanao mihitsy anie Rija ny fitiavako anao. Ka tsika aneo tsy saraka mandrakizay e. Zavatra vetivety kely fotsiny izay ny any. Ka za tsy zatra misaraka aminao zany e. Mba miaritra kely moa rehefa inona ary ty a. Sady zany efa niresaka tamin'ny mama dia izy nanampy anao aty e. Amin'izay ianao tsy mangina rereto. Ka fa ihany ianao e. Mama koa nga izany ety foana. Tsy izany ety izany izy fa tsy maintsy mamonjy ny asa aman-draharaha. Aoka moa izay Rindra. Inona ary ty ranomasonao ty fa arary eo anie ianao e. Ka zaho malahelo anao. Andeha hitady izay mahasoa antsika anie ary Rindra e. Dia mba hazarahana alahelo ohatran' izao moa fa mba tsy ho firana e. Ka ianao andeha any alavitra be any. Sady ianao ohatrany tsy mba malahelo mihitsy. Rindra, raha ny sitrapoko ve moa tsy ho eto anilanao foana e. Tery amin'ny zava-misy tsika dia tsy afa manoatra. Eo aloha za mba hiankina kely an-tratratranao eto. Eo ary, aretsy fa vaky ny ranomasonao dia aza mitomany ohatrany intsony moa e. Ianao koa? Fa sao Rija? Endre tsara ianao any. Eny eky vatoko a. Ary aza matahotra indri fa tena endry tsara e. Ary tsy hanadino anao zany. Matoky ianao Rija. Eno a. Fa mandehana lolo ary amin'izay ny sakafo e. So dia tonga eo amin'ny mantsolo dia taraiky be eto indray izay. Vetivety ary. Tena malahelo an'iny vadiko io mihitsy anefa tsy hitako izay atao. Tsy maintsy mitady izay mahasoa koa moa ka. Vao loatra ilay vary malala. Avy amin'izay. Ary inona izany nataonao laoka ato izany? Atody re a. Ao ataovy mivavaka ary dia mazotoa e.
Iza koa zany ry Rija? Mety hoe solongamba fa mandehana re aloha jereo kely. Ndana jereo ka? Ianao koa zany. Andrasy rehefa jereko vetivety. Solo marina. Inona ary mbola nahavariana an'lahy aho e? Ny fotoana mandeha ihany? Ka mbola mifandamina kely amin'ny vato ary se sady mbola nanomana n'entana ihany koa. Ary mandrosolo se efa misy sakafo masaka ato an-trano ato. Androso tokoa moa zany fa tokony tsy ahatrelo tsony antsika fa sody tara taxi brosy ao e. Eny, fa mipetra aloha se dia misakafo e. Tsinay mantso ny tsomba vatsy moa ny kibo tsomba lamosinako. Mila manao voky tsara tsika vao miala aty. Ao rindra mba andohary vary kely ao solo. Salama marina aloha rindra. Salama solo. Fa tiara sakafonao dia mazo to e. Misaotra. Ohatra ary tô bongo maso be ne izy zany e. Fa avy nitomany nga rindra zany e. Fa bongo maso ahoana koa e. Ka ohatra ny tsy ampy torimaso ry se izy io azony tsy dia nahita tory alina. Malahelo ni. Olona andeha hitady an'izay mahasoa ve dia arahana alahelo ohatr'izao e. Enao ihany zao na tonga mivadiko andao anao ohatr'izao. Zary zao ny tokony mba hisaoranao hoe mifampizara amin'ny mahasoa aminareo ko. Ano mivarofahaza-perezaka eo e. Raha tia tena lazaiko aminao tsara mihitsy. Tsy niteniteny an'izao taminareo izay zavatra nolazainy Dato tamiko. Iloha zany se be resaka eo indray nefa efa hoe maikako. Ny sakafo hohanina aloha e. Fa sika ne sady mihinana amin'ny resaka e. Fa eny e, aleo angina sao dia ampitombo ny alahelom-badiny lahy eo ihany ka. Zany mihitsy ny fahendre. Vity izay ny sakafo fandao amin'izay ary andeha tsika roa lahy. Ndao ary e. Sady efa tsy androko mihitsy zany izay atongavanako. Zay malala fa lasa aloha izay Endre tsara ny malala. Matikiry ianao ary tsy mpizo kely aloha samy malalako izany e. Mamy anie izany e. Felomizany vadiko izany te. Tandremany Rija manadina anahy ianao e. Tsy anadina anao izany ary fa aza mitomany ohatran'io moa e. Dia mba matiky koa ny vadinao ka. Tsy ao aminao marina mantso ny toerana ary solo. Maninona indray? Mbola ho tsampanao izany gido fisarahana izany rehefa tojo ilay olona tena tianao ianao. Ka izay mihitsy ny mibando mbola tsy hanambadiana e. Zaho zao malalaka tsara, afaka manao izay tiako atao. Andao an'izay ry se andeha fa taraiky be. Andao ariko, izay fa velomy rindra e. Velomy e. Mandram-piona malala. Tia tsaroa fa tianao foana. Karakarao tsara ny tanàna sy ny fiompiana. So dia ataonao atsirambiny eo indray mantsy. Ena lesy mandram-piona izany vadiko izany. Ena kia, aretso roako farany aloha malalako e. Andao amin'izay lesy fa ela be ohatra ny reny tsy ho faty reny koa lisany. Ka andao ary fa maninona marina moa lesy raha mivily kely any amin'ny Dadato tsika. Sady anao veloma azy nangataka tsodrano. Ka tsy maintsy izay mihitsy ne. Tsy hitako izay olana amin'izany. Sady lalantsika ihany koa iny. Sady hanafatra anazy mba hanara-maso ny fambolena fa mety tsy ho araka rindra daholo mantsy zaniko. Ka andao ary somary andeha malakilaky kely fa mandeha mantsy amin'ny fotoanako. Tatoa. Fa iza ary zany mandondona voamarina. Tatoa. Misy olona ve ato e? Ho avy. Ay ve nareo ry lahy. Andao mandroso. Dato marina. Salama tsara ve ianao? Ie. Salama tsara ka. Tiana kalana dia mipetrapetra nareo ry lahy. Tsy dia aritrela angamba fa somary maimaika e. Fa maika ho aizy nareo ry lahy. Ka zao rery Dato sa se nilaza azy ry solo. Fa inona ary ty e. Or solo lazao hoe misy inona. Sady ela be koa le ty e. Aleo tonga dia hovataniko ny resaka. Tsy dia atao lava loatra fa maika mantsy izay ro lahy iko. Ka eto ary za tsy izy e. Le resaka tsika mianaka iny ihany ka zao re tapa-kevitra zany izay ro lava efa izao hitanao vonona izao dia anainga androany. Hitako moa nareo ny be entana tohatra n'ireny findramonina ireny mihitsy ka. Fa tena vonona tsara zany nareo ry lahy. Efa tena vonona mihitsy izay ka. Hitako tena vonona tokoa nareo ka zao ary.
Tandremo tsara fotsiny ny fadifady any an-tanin'olona. Izay ihany moa ny any ambety teniko fa mety ahitanareo loza raha misy fihetsika na zavatra tsy voatanjonareo any. Misaotra betsaka re dato amin'izany torohevitra izany. Fa ny tena nandalovana taty moa dia mba hangataka tsodrano aminao e. Izany hoe mba tsy ho azo tsampina ny diva mba ho tsara mandroso tsara miverina. Izany mihitsy rery dato mba tsofrany tsara reto zanako mba hita izay ho tedavina e. Eny ary fa dia tsara tsodrano nareo rolahy. Mahita ny soa dia ho tsara mandroso tsara miverina ary ho tahin'Andriamanitra sy ny razany. Amin'izay ataonareo moa izany dia amin'ity lalana mbola ho diavinareo koa. Mankasitraka indrindra re dato. Ny tsodrano moa mantsy zava-mahery ka tena hery lehibe ho anay mihitsy izany tsodrano izany. Sitraka sy telona indrindra re dia aza matahotra ianao fa tsy adinina izany rehefa tafaviana soamantsara ka mety ny atao any e. Misaotra leretsy dia matoky anareo Oay, fa saika adiniko. Fa mbola misy inona mba jerijereo kely anery dato ny fambolena eny an-tsaha eny so mantsy dia ndrasan'ny akizomby. Rindra koa variana ny fiompiana tanàna dia mety hoe tsy voaran'ny maso daholo izany ay ve aza matahotra tsika. Zay ary fa aleo ngambo loha zay andeha amin'izay dato mandra-peo any ianao eny ary fa veloma leretsy dia soavadinareo rolahy. Tonga eto amin'ny stationnement ihany tsika tiana dia somary lavidavitra ihany ariko. Somary reradresaka mihitsy azaniko. Tondra ny retetana reto. Miampy an'iny ditongotra teo iny tena reraka mihitsy Nga serery na za koa ariko. Ary maninona moa aloha raha mijery sakafo kely fa mbola lavitra ny lalana sao mantsy ho nona any anaty taxi brosy aniko. Ka izay indrindra ny saika ho teneniko an'se teo Ary andao hoe tsy amin'itsy hotely iray itsy Andao are. Sady ohatrany tsy dia lafo eo izany no sady mba madio ihany koko. Nefa na zany na tsy zany ary mety hoe mora ny sakafo fa tsy dia tsara. Ny aza hitako ka le vary feno karbonetra be reny oko. Ka io moa izany na misy karbonetra na tsisy rehefa mora sady voky ny kibo dia izay aza dia sy tokany zavatra mora ohatran'izany se mba hatsinjovo ihany koa ny fahasalamana. Aleo ary mieritreritra hoe mividy lafilafy dia mba mahazo ny tsara Mila jerena tsara ihany koa ny zavatra tokony ho hanina mantsy. Na izany ary mba mila jerena ihany ny vola ty-apelantanatsikako. Tsy haresy lahatra ny seheto mihitsy fa andao dia eny mahita azy Ka andao za tsy izy ary mba hanao vary ny madama azafady dia mba ataovy hena-kisoa sy pitipo any laoka ny ato avitrondry re madama. Za mantsy ohatrany tsy dia mazaka an'le mataviko. Ka mazotory se fa zaho any eritreritra hoe mba hanao ahoana ary ny diantsika any lahy koa izany. Aza lefa lavitra tsony lesiny saina. Miverina avy any lahy efa ingiandrina fa tsy rija kely tsony. Hitako eto sahady mitondra moto amin'iny lalana iny dia rindra mamihana avao ariana. Ny an'lahy moto fa ny ahy tonga dia reny tomobilina malaza be any avelany reny mihitsy. Lamborghini moa izy teo. Tsy afaka andro se reny lalana ratsy be iny sady amin'izay lala tany fa tsy mba goudron. Tsy olona izany ataoko goudron lalana treo ambaravaranay. Sy ety koa tao mampimeka. Jereny raha tsy aty amintsika daholo ny mason'ny olona Aleo aloha apidrako kely dia andeha eny amin'ny kalarindra amin'izay fa efa sasamy andro ao izay. Sady mbola lavidavitra ihany koa iny lalana iny ka sao maizina ny andro vao tonga iny. Fa mba aiza ihany ary mama ilazay riza fa ho avy anampy atory aty Ny andro ty efa miariva. Ny lalana koa mbola lavitra. Ny aza hitako ka ny andro maizina any izy marina. Aleo aloha tonga ty andrehatra afo ty andro sakafo sady miandry azy ihany. Misy mandondona izany. Mety mama kosa angamba izany. Mandroso
Nosy rehefa tsy mety io a. Ary ve mamy? Lazaiko fa tsy ho avy. Tsara riva aloha mamy. Tsara riva ririndra. Angahita anaka fa mbola sahirana kely tamin'ny raharaha dia izao vao afaka niala. Zany ve? Mahazo toerana aloha mama fa zaho karakara sakafo kely tsika mianaka. Aleo fa ampikondry e. Aoka izao fa efa vitany ety. Ataingina fotsiny sisa. Ary tena masetroka anie izany afondroko izany e. Ka somary mandomando ny elektera mamy. Fa hono ahoana izay anaka? Mba manahoana aloha da atao e. Dia ahoana kosa tamin'izao mamanaka aty izao? Ao izy ao retsy a. Salama tsara fa rainareo ve agagy e. Menomenona teo fotsiny fa nanaiky ihany ny farany. Ka marina kosa aneny ny azy ry mamy. Tany efa tsy milaminy ity ve dia izy rery kosa ny avelanareo ao? Ka inona ary ny tindroko e. Andeha hiverina hody a dia ianao rery-indray no avelato. Sary teo efa nitebiteby hoe tsy ho avy mamako. Izany no izy rehefa tsy mba mizatra rery e. Fa hono tokoa. Ahoana izay ry mama? Tamin'ny firy izany ny rija ny lasaka? Vomaraina be nge izy soly dia niainge. Izany raha mba azo ny tenenina mihitsy hoe mijanona fa izao andeha izao ihany no masaka tao an-tsainy. Tsy mba tsapany mihitsy ny hery mama fahoriako sy ny fahasahiranako eto e. Mitebiteby sy ny ady-tsena mango ny fotsiny mieritreritra azy ihany. Aza dia alefa lavitra reny saina anaka. Efa olon-dehibe iny mahalala izay tokony ataony tsara. Ary may anie izany laoka izany rindry e. Eny tokoa. Vary indresaka ty tsika mianaka dia tsy haingo intsony. Andrasa aloha bataiko vetivety ka. Ohatrany tena mandreraka ihany le mandeha fiara. Adony 10 teo eo izay ny alana tany. Mandalo eto Fianarantsoa izay amin'izao. Izany hoe mbola misy eo amin'ny adiny nenina eo izany lalana satria 700 kilometatra Fianarantsoa ilaka ka raha araka ny voalasan'ny tatoa. Izany efa tena tsy mahazo aina mihitsiko. Ny andro koa efa manomboka alina sady mangatsika be. Mba nahoana re ty dianay ity e. Fa ahoana ry se toa tsy nahita intsony fa misy inona solo fangasy marary manontany ansena izaho hoe ahoana ozy lahy? Tsy ao mihitsy anesy izany fa inona ho aty malasa saina ety tsy izany fa ohatra mitady andoha ahy e. Nefa ne mba efa ninanao taminina ihany ala tany e. Izany ve? Hitako moa se ohatra malemilemy be izany ko. Andrasa aloha fa misy sase kely ao anaty sakosy dia omeko anse. Ka mety tsy mahazaka tao amin'ny bilina koa ngambako. Dia izay mahatonga an'izany. Zatra an'le mitaingina sarety any an-tanàna e. Tsy afaka amse mihitsy ty vazivazy ty fa ty ilay sase anse aloha dia ataovy ao anatiny eo tsara sao dia akaty amin'ny akanjoko aty dia anahirana eo aoka izao e. Aza mataotry lava izany eto amin'ny varavarakely dia raha vao miakatra tonga dia alefako any ivelany any. Tsy mety ry se izany sady mandrivotra be koa ka sao dia vola olona ao aoriana ao dia hiady aman'olona eo. Ka eto aty ary nefa ohatra ny tsy te handoa indray izaho ka. Tazomy amin'ny fotsiny aloha iny ampiasao rehefa te handosy saotra lesy Rija, olo ty Rija, mifoazy lafa tongotsika. Tonga sahady ve tsika le? Eno efa tongotsika. Laha koa resy tory be tao anaty fiara tao dia tsy na tsy azo izay ambonin'ny tany mihitsiko. Tena manahakitsaka daholo ny vatako iray manontolo marina. Lalana koa moa somary ratsiratsy raha teo. Na za koa ary nelesy fa mitsangana ho ela teo fa ny olona rehetra efa mivoaka daholo e. Ka andao za tsy izy ary sady mbola lavidavitra ihany koa ny lalana. Izay mihitsy mantsiko. Mbola enjakenjana ihany mantsy ny ditongotra araka ilay niteneniny datoko. Sady lala tany fa tsy afaka amin'ny fiara intsony makany. Ka mba raisy ary aloha iny entaneny ambony fiara iny se mantsy mba lavalava raha teo.
Dia jereo tsara sao dia efa madika amin'ny entan'olona eo Eny ary andraso raisiko vetivety. Ary very se tsy dia tena hoe tanàna be ny aty saika nitovitovy ny tsena tany amintsika ihany. Eny ho alesiko. Nefa ny raha ny tokony ho izy tanàna tena tokony handroso satria toerana tena fianarenan'ny kibon'ny tany maro isan-karazany. Raha ny fahazoko ny zava-misy aloha mety hoe mpitondra mihitsy ny manararoatra. Tsy mba mijery an'izay ampandroso fa mikatsaka ny tombontsoa manokana sady mameno ny paosy. Ka mbola lavitra mifandrotsontsika raha tsy miova ny toe-tsainy tsirairay Tena marina izany. Fa andao amin'izay andeha eny an-dalana indray toizana ny resaka. Sady za koa izany efa maika ho tongako. Oay, saika adinoko. Fa misy inona indray lesy Andrasy vetivety loatra andrasy antsy kely any dato etsy amin'ny taksifony etsy ilaza aminy hoe efa tonga tsika fa so mantsy dia mitebiteby ao rindrako. Ka aingana ary fa miandry eto Rija, hitan'ny lava ely ty ny zavatra hitako. Fa misy inona ity dia zavatra inona koa izany? Ka jery lany ry lavitra ry misy olona be dia be reo. Aiza lesy izany mekara aloha elahy etsy ambony tsy vato avoavo itsy dia mahita tsara Andrasy hoe eny tokoa tena misy olona maro be reo. Eny izany le toerana? Eny lesy tena faly izany Hoe, tonga ihany tsika marina. Jery lara tsy efa miasa sy manivana vatsy volamena daholo ny olona. Dia aiza tsony izany hitrandrahantsika amin'izao reo rehefa tena feno olona maro beko. Tsy maintsy misy foana lesy eny fa andao aloha dia tonga mahita azy Ka andao indray ary fa hony tokoa aly ty. Inona indray Aiza moa izany ny trano ivatanana satoriana amin'izao Fa ngalesy aty misy an'izany Fa ahoana ka? Mila manamboatra trano kely toy ireny hitantsika ireny lahy. Fa tsisy trano ivatanana lahy izany aty. Eny tokoa. Nefa tsy ampatahotra vely ty ny atory amin'ireny Aza ka nosa laka ka nosa mihitsy le ty. Ny olona rehetra lesy matory eo tsisy an'izany ka ny aiza hitako hoe sika le matory tsara amin'ny alina iny dia misy biby mandahy tampoka miditra manaikitra vana tsy te ahita Zany nga lesy hiteritreretina fa izay ampanankarena izao no atao sy koa ngamba efa ho lasa dala amin'ity fitiavakarena diso tafahoatra ity ka. Sakaiza manody tantara nosoratany Tiasy Rafanomezantsoa mbola hitohy